Raha magnitra ery sedera andrianary soa mitondra ny anarana mampanakanto hoe sedera raha magnitra. Za zany no voa mpamorona sy mpitantana ny diplôma amin'ity mandat voalohany ity. Efa elabe nanomboka nitrandraka nanao sary fa teo amin'ny taona folo sy roa arivo teo aho tena niditra lalina amin'ilay izy. Ny spécialitéko manokana dia ny portrait amin'ny crayon graphite. Dia izay no mampiavaka anahy manokana izany, miezaka mampiasa fitaovana izay ananany rehetra ahafahany rehetra mijery anahy izany hoe raha izaho mahavidy mampiasa an'ilay fitaovana tsotrotra izao dia ny afaka tokony mba hahavita. Mampiavaka amin'ny plumage manokana fampiasana an'ireo zavatra fampiasa andavanandro izay satria mantsy a ny olona marina mieritreritra hoe ny rehefa manao sary dia mila fitaovana manokana mihitsy a, nefany a ilay zavatra fampiasa andavanandro ireny ihany, rehefa nanana ampelatanana ireny na stylo na crayon tsotra dia fahavitana zavatra tsara. Dia amin'ny filoha-pitarika anahy dia mampianatra koa izao amin'ny plumage, mampianatra manokana mba ny portrait, dia ny base-na dessin koa. Izay izany no andraikitra manokana satria amin'ny plumage moa izany dia hoe fizarana. Plumage moa dia fikambanana artiste, jeunes artistes sy futurs artistes. Dia manana ny fahaizana sy teknika style mampiavaka azy manokana ny mpikambana tsirairay a. Misy eo ny peintre paysagiste, peintre portraitiste, misy manao portrait graphite, misy manao manga, misy ny manao BD ary misy koa manao an'ilay sary indrindrindray. Misy sokajy anakiroa ilay izy, misy ny efa mahay a, izany hoe efa afaka mandeha rehetra tsy mila raha maso be intsony ary misy tsy maintsy mbola mianatra. Dia ireo mahay ireo izany amin'ny zara andraikeviny amin'ny mbola tsy mahay. Misy fivoriana moa sy fianarana indray isan-kerinandro. Dia ao anatin'izay fianarana izay izany izay no mifampizara, misy efa olona voatokana manokana mpianatra. Dia ny plumage koa dia manana tanjona manokana arak'ilay teny filamatra hoe vocal artiste conné, izany hoe aneho a ny rehetra fa ny tsirairay dia manana fahafahana ao anatiny ho lasa artiste. Harvel ao andimy sokatra iny no anarako. Za zany dia ampikambana ao plumage aloha talohan'ny nitsanganan'ny ofisialy no nidirako. Dia za zany anisan'ny hoe atao hoe mangaka izay manao sarina manga. Dia na izany anarany a manao portrait. Dia nampiasaiko ireo manao manga na crayon graphite de crayon tatsigarina any a na crayon de couleur. Ny fikambanana plumage zany dia nanomboka tamin'ny fito marsa efatra amby folo sy roa arivo ny tena hoe vorona ofisialy. Fa ilay izy zany dia efa groupe efa nanomboka efa nisy izany efa tamin'ny raika amby folo sy roa arivo. Fa ny hetsiketsika nataony ihany andritra an'izay fotoana izay dia ao amin'ny Facebook ihany fahafantarany io. Izao tanisana hoe exposition anankitelo. Ny voalohany indrindra izany dia anirana tamin'ny FAVI Fédération d'art visuel izay nitanterana tao Antaninarena ny telo amby folo aogositra efatra amby folo sy roa arivo lasa teo. Dia ny roa amby izany dia reny rahanay tamin'ny festival de mangamania tao amin'ny alema sy ny tany amin'ny soamanandravana miaraka tamin'ny maharitra. Izy koa moa izany dia miala nitanterana tamin'ny faran'ny volana desambra teo. Ny samy kambaka natao amin'ny plumage izany dia sivy amby roapolo. Lampianandrasana toro filamatra membre actif amin'ny plumage. Ny spécialitéko manokana amin'ny plumage dia ny acrylique, izany hoe peinture acrylique manao izany paysage sy ny portrait. Ny momba an'ilay boky izay avoaka ny plumage indray dia boky fampianarana ny sary, izany hoe amin'ity voalohany ity izy a portrait ny tena ezahana avoaka amin'io, izany hoe fampianarana manao portrait. Ezahana avoaka amin'ny volana marsa ilay izy, marsa 2015 boky io. Sotra be zay ka aminao commenty amin'ny fiaraha-miasa.